Vavary akaiky tompony atsika be mpandrara re. Tsy mba taky ny any an'ala fa mitabataba lavana. Io no naza tsy sava aleo makany an'ala. Vavary akaiky tompony atsika be mpandrara re. Tsy mba taky ny any an'ala fa mitabataba lavana. Io no naza tsy sava aleo. 10 desambra 2015, 2015, centre médico-social, service médico-social universitaire Antananarivo, izay tokony ahitan'ny fianakaviamben'ny université, mpianatra, mpandraharaha fahasalamana. Izany hoe tsy mila mandeha lavitra intsony fa rehefa tsy metimety angamba dia afaka manantona eto. Fisaorana manokana eto anao Andriamatoa Filoha izay anisan'ny angady nananana sy vy nahitana izao fotodrafitrasa izao. Aminao ny fankasitrahana. Vita ary ity ny trano ahitana efitra 12 izay mitsinjara toy izao. Misy salle de consultation telo ao anatin'ity toerana ity izany. Io salle de consultation io ankoatra ilay fandraisana marary dia anaovana visite-n'ny mpandraharaha sy ny mpianatry ny université koa. Misy salle iray ho an'ny dentisterie. Misy espace mère enfant anankiray, pouponnière io an. Io efitra io izany an dia ahafahantsika reny mampinono ny zanatsika sy hisakafoanana ihany koa. Izany hoe ny zaza amin'izay ahazo vokatsoa satria fantatsika fa noho ny reny ihany aloha hatramin'ny faha-enin-taonan'ny zaza, hatramin'ny faha-enim-bolan'ny zaza. Salama ny zaza. Dia aza adino koa fa rehefa salama ny zaza dia ny oniversite an'Antananarivo hahazo tombontsoa satria ny reny afaka hiasa tsara, milamina ny sainy rehefa salama ny zanaka. Misy efitra iray ato anankiray izay iarahana amin'ny Marie Stopes Madagascar. Antsoiko ilay izy hoe salle salle santé de la reproduction. Ao ny anaovana ny fanabeazana na ilay ataontsika hoe planning familial, fandrindrana ny fandrindram-piterahana. Manaraka izay dia misy efitra iray salle de soins. Misy efitra iray natokana ho an'ny secrétariat sy remboursement des frais médicaux. Dia misy efitra iray ho an'ny comptabilité, dia misy efitra iray ho an'ny stock, ao izany ny hitehirizana an'izay produits médicamenteux sy fourniture de bureau. Dia misy salle iray natokana ho an'ny archive sy ny informatique, io izany dia hitehirizana an'ilay dossier an'ny mpianatra amin'ny visite hanaovana fikarohana. Dia misy an ity efitra misy antsika ity moa ny atao hoe salle de réunion. Dia tsy misaraka amin'ny bâtiment ohatr'izao moa ny efitra fidiovana izay misy an WC roa sy douche iray. Fampatsahivana ihany angamba no ilazako koa, izay moa izany momba ny efitra e. Fampatsahivana ihany no ilazako fa misy koa ny sms eny amin'ny sekoly ambony polytechnique eny Vontovorona. Izay misy dokotera miasa eny sy ao amin'ny Ecole Normale Supérieure Ampefiloha. Soratra eto izany ity takela-bato Université Star, tambazotra toeram-pitsaboana. University Star a été mise en place en partenariat avec Marie Stopes Madagascar, avec l'appui du directeur de programme de MSN, Madame Lalaina Razafindrasoa, et son équipe, Ambohitsaina le 17 décembre 2015. Ry fody an'ala ô, aza homana ny varim-bahoaka nareo ô.